Ny roso tamin'ny seminera mahakasika ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina sy ny fanondranana entana i Madagasikara nanomboka tamin'ity andro androany ity. Araka izany dia ireo tompona andraikitra sy ireo manana andraikitra manodidina izany no ndroso tamin'izay fivoriana izay. Misedra olana izy ireo raha ny fanazavana izay nomeny tamin'ity andro androany ity. Rotsirakotondray no mitondra vaovao Sarimamindra Samoly. Raha ny eto amintsika dia mbola ny farafana entana avy any ivelany no mbola manjaka misehatry ny fifanakalozana amin'ny any ivelany. Mandalo olana goavana arak'izany ny fanondranana ireo entana avy eto an-toerana mankany ivelany, ka izany indrindra no mahatonga ny mpandraharaha sy ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny nanatanteraka seminera lehibe iray andiniana manokana ny tokony ho ataon'i Madagasikara mahakasika ny sehatra tsy miankina sy ny tokony hampiroboroboana ireo entana aondrana any ivelany. Dia hita zany fa Madagasikara tsy manana atatsika paikady matotra amin'ny fanondranana entana. Tsika moa zany amin'ny fanotoloana dia mandray ny entana avy any ivelany ny betsaka kokoa, zany hoe razoina zany dia le entana afarana amin'nyresabola zany dia betsaka noho ny entana aondrana. Zay zany mahatonga antsika manana olana be a, satria déficitaire ny balance commerciale dia lasa manana olana koa tsika eo amin'ny balance d'échange, zany hoe eo amin'ny fananantsika devise. Dia zay zany nahatonga anay eritreritra hoe anao asiana paika matotra ahafahana mampiroborobo sy mampitombo ny vokatra, ny orinasa ary ny tsena zay andefasantsika anondranantsika entana any ivelany. Dia zay nahatonga anay a hiantso an'ireo bailleurs de fonds na mpiara-miombonantoka iraisam-pirenena zay nanohana nyity hoe ITBM International Trade Board of Madagascar. Dia ny mpinoetra zany nefa nanohana tahatramin'ny voalohany satria resy lahatra amin'io zavatra atao io tsy voazao io efa nanomboka tamin'ny raika ambin'ny folo sy roa arivo. Anisany nasiana tsindrim-peo manokana ny tokony hananantsika eto toerana paikady nasionaly entina miatrika ny fanatsarana ny sehatra tsy miankina izay isan'ny ankina ny fanondranana entana ihany koa. Ny tanjona arak'izany dia ny anamorana ny fomba fanondranana entana sy ny fanafainganana azy. Andraindraina ihany koa arak'izany nisy ny fifampiresahana eo amin'ny andrim-panjakana sy ny sehatra tsy miankina ifampizarana hevitra ahazoana fanapaha-kevitra iraisana. Efa misy rahateo moa ny fiaraha-miasa amin'ny any ivelany izay vonina hanampy amin'ny fanamorana ny fanondranana entana dia ny mpinoda izany.